Aoka isika ioboan'i Jehova, aoka isika hanao fifaliana ho amin'ny vatana amin'ny famonjenantsika, aoka keo anatrehany amin'ny fideransika, aoka hanao fifaliana ho azy amin'ny hira isika. Andriamanitra mahery izay ny an-danitro, mangataka ny fanatrehanao feno izahay mandritra an'izao fanompoam-pivavahana izao, ary izay rehetra miaino anay dia ny fanahinao masina ny toetra any am-pony izy ireo, noho ny amin'ny anaranao Jesosy, amen. Fady miarabanao amin'ity sabata ity, ny fiangonana adventiste amin'ny tanjona ny andro 17 Ambohidrano Andrefana no miaraka aminao amin'izao fanompoam-pivavahana izao. Ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahinany ho aminao amin'ity fotoana ity. Ho fiderantsika an'Andriamanitra dia ndeha ho redontsika ny hira fa 720 avy arivazatany eo. Saveu caminhira ni fala vutandeibe saya mutena marube evitare camidera saya mutena marube evitare camidera. Fiangonano masandratureni feo iderani panavutra natia nefitaziza irawambande anana irasuni ziuna irawambande anana Ziuna Avirivua vunzio kami falia vuku vafaduza yanare birai safe kamira derau famedika
ny tompo mafidy ny fitiavany valy ny fiderany tohina ny fitiavany valy ny fiderany tohina. Manasanao andrany baibolinao ka maki izay voasoratra ao amin'ny Jeremia toko 7:20 ny andininy 1:20. Jeremia toko 7:20 ny andininy 1:20 naran Jesosy. Fa izao malala ny hevitra heverako anareo hoy Jehova, dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Andeha ho tohizantsika indray zany ao amin'ny Jaona toko 7 ny andininy 13 ka hatramin'ny 14. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny, raha ny tena mpivavaka marina amin'iray ny fanasy fahamarinana, fa ny iray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ho tahinany ny teny asoantsika. Amen. Hivavaka isika. Rainay masina indrindra ny an-danitro, fisaorana lehibe no atolotra eo anao amin'ity sabata ity. Misaotra noho ny fahasoavanao izay vaovao isa-maraina ho anay. Amin'ity sabata ity Tompo dia ankasitrao ny fiderana, ny fisaorana, ny tsaoka izay atolotra eo anao, satria mendrika izany indrindra ianao. Ary mangataka aminao izay mba hamindranao fo aminay. Aoka ny fahamarinanao Kristy no atafinao aminay indray amin'ity sabata ity ka tsy hanatsiny izahay. Io ihany koa Tompo ny zay tsy salama amin'ny ity fotoana ity, ireo olonao naiza toerana misy an'izy ireny dia sitrano izy ireny. Ianao ihany koa ampahery ireo kivy, ampitraka izy ireny ianao. Ka amin'ity sabata ity dia mba samy andray hery vaovao aminao ny tsirairay avy aminay. Ny teny izay orenesinay amin'ity sabata ity ihany koa raha eo dia mangataka anao izay mba anolotra ny fanainao masina aminay, mba hanokatra ny saina sy ny fo amam-panahinay mba ahafahanay mandray izany teny izany. Ka tsy hisaraka eto izahay raha tsy mahazo aim-panay vaovao miaraka aminao indray. Io manokana izay mihaino ity fandaharana ity, ianao hitsidika ny tokantrano tsirairay avy. Aminaran'i Jesosy Kristy no hanonako ny vavaka. Amen. Eo amin'ny fanompoam-pivavahana manokana ho an'ny fanatitra sy ny ampafolony sika izao. Mitandrina ny fitantanam-bola, aza mety ho isan'izay mifandray tanana na izay miantotrosa. Ohabolana toko 2:20, andininy 2:20, andininy 2:20 azafady. Ny fahafaham-po dia tsy voatery ho fahazona izay zavatra tiantsika, fa ny fahatsapana ny fitahiana raisitsika amin'ny alalan'ireo zavatra ananantsika. Raha lazaina amin'ny teny hafa dia hoe faly isika
tsy no ireo zavatra rehetra niritsika ka azontsika fa velom-pisaorana sika noho ny fitahian'Andriamanitra. Mety eritreritra ny sasany fa faly tamin'ny fiarako ao mandra-pahitako fa misy modely vaovao eny amin'ny mpivarotra na hoe afa-po tamin'ny akanjo sy kiraroko ao mandra-pahitako zavatra hafa eny amin'ny trano fitaratry ny mpivarotra. Izany dia mampiseho fa misy olona izay tsy mety ho afa-po velively na toy inona haben'ny fananany. Mihevitra isika indraindray fa ho sambatra kokoa raha mitombo kely noho izao ny fananantsika. Kanefa ny fahasambarantsika dia tsy azo akinina amin'ny fananana raha materialy. Izany akory tsy midika fa avela avokoa ireo nofinofy sy tanjona napetraka ao fa tokony ho afa-po amin'izay fari-piainanao kosa ianao mba tsy hidira-trosa. Ireto raha misy sosikevitra ahaizana mianina ara-bola. Dingana voalohany amin'izany dia hoe makaiza ny volako. Soraty ny fandanianao isam-bolana rehetra ary sokajio 3 izy ireo. Voalohany dia ireo fandaniana raikitra izay tsy azo ovana. Ohatra amin'izany ny ampafolona an'Andriamanitra, ny fanatitra, ny hofa-trano na ny fampindramam-bola na ny hetra. Ny faharoa dia ireo fandaniana miovaova. Ohatra amin'izany ny sakafo, ny rano, ny herinaratra, ny fitsaboana, ny entina farehitra sy ny sisa. Ary ny fahatelo dia ireo fandaniana tsy tena ilaina loatra. Ohatra amin'izany ny dilavitra, ireo fitaovana elektrônika na ny fialamboly sy ny sisa. Amin'ny alalan'ny fiandreketanao ireo fandaniana ireo no ahitanao ny fomba nandanianao ny volanao. Ny dingana faharoa dia hoe inona ireo tanjoko. Mila manefa ny trosanao rehetra ve ianao. Te hanangom-bola ho an'ny fandaniana amin'ny hoavy tsy toy ny fividianana fiara na ny fanabeazana ny zanakao na ny fisotrondrononao ve ianao. Mametra tanjona ohatra hoe mety te hanangona $300 isam-bolana ianao ho amin'ny fisotrondrononao. Raha izany no izy dia ampidirao amin'ny 80 isam-bolana izany vola izany. Ary ny dingana fahatelo farany dia ampitao amin'ny vola miditra ny fandanianao. Moa ve ny fidiram-bolanao betsaka kokoa noho ny fandanianao? Raha eny dia mety ny ataonao. Ary moa ve ny fandaniana ataonao betsaka noho ny vola miditra aminao? Raha izany kosa no mitranga dia miverina ny amin'ny dingana voalohany ary jereo izay azo ovana. Mety manao fandaniana amin'ny zavatra tsy manan-danja loatra ianao. Ny antso atao aminao dia hoe ny fanarahana ireo fitsipika ireo dia ho hitanao ny lalan'ny volanao. Rehefa manaraka ireo fitsipika ireo ianao ary ahafahanao mamaritra tsara ny tanjonao izay tokony ho tratrarina. Ary koa ho afaka hanana drafitra amin'ny fandaniana ataonao ianao ary ho afaka hifehy ny volanao. Miankina aminao ny sisa. Ankehitriny rehefa manana ny fahalalana izay ilainao ianao dia angatao Andriamanitra hanampy anao hanao safidy feno fahendrena. Amen. Izao dia hiaraka hivavaka tsika tompoko. Raha naizany an-danitro, misaotra ny amin'ny fitantananao ny amin'ny lasa rehetra, misaotra ny amin'ny enemanino ka tonga eto indray hanatanteraka ny fanatitra sy ny ampahafolony. Mitahianao izany ary aoka ny fanatitra izay atolotra eo anao mba havita be amin'ny asanao. Tononona sy angatany izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.
mbola faly miaba ny ankizy rehetra indray ny tenako amin'izao sabaty izao. Ny lohateny tantarantsika androany rakizy dia mitondra ny lohateny hoe novondrena tamin'ny fomba mahagaga. Indray andro rakizy dia nisy tovolahy iray izay antsoina hoe Simeon anarany. Izy dia missionnaire tany amin'ny faritra atsimon'ny Afrika. Voainga kely izy no tonga tao amin'io faritra io. Indray hariva izy nandehandeha tany anaty ala dia ohatrany naheno olona niazakazaka izy ary ohatrany me manantinany azy le izy. Dia avy eo izy nitodika dia indry nisy tovolahy kely iray niazakazaka ary nanantina azy ka nanao hoe vonjeo tompoko, vonjeo, tsy andeva ao akory hoy izy. Zany andeva zany rakizy dia mpanompo. Niresaka elaela teo ry zareo dia indro nisy lehilahy iray sady lava be izy no ngôza be dia hoy izy hoe omeo ahy io tovolahy io hoy izy. Dia namaly Simeon ka nanao hoe tsy omeko anao intsony izy, ninona nataonao tsy omeko anao intsony izy. Dia miady hevitra teny zareo dia hoy izy hoe na omeko inona tianao, omeko vola ianao sa omeko akanjo sa omeko inona fa tsy omeko anao izany intsony izy. Dia hoy izy lehilahy hoe tsy mila inona fa io tovolahy io ihany no tiako. Dia mivavaka mangina tao am-pony rakizy Simeon. Rehefa vita mivavaka dia hoy izy hoe ninona ataonao dia tsy omeko anao intsony izy. Dia lasa fotsiny rakizy ilay lehilahy niverin-dalana dia faly be rakizy ry zareo. Niaraka elaela tany zareo dia nitantaraina anazy tany, nanjoana azy tany hoe saika namidiny zareo. Dia nomena anarany ilay tovolahy kely hoe Timoty. Niaraka teny foana indry zareo nandritra ny fotoana maromaro dia indray andro nandehandeha indry zareo dia tany nandeha lavitra indry zareo dia indro izy nahita ramatoa iray dia avy eo izy niazakazaka be ka nakany aminazy ka nanao hoe neny hitany reniny rakizy. Dia nitantaraina indry zareo teo hoe izao ny tena nanjoana azy tany. Rakizy mety nitomany be angamby i Timoty tany amin'ny nanaovan'ilay lehilahy anazy tany fa tsarony fa Andriamanitra dia teo aminazy foana. Dia andenga ho raintsika ny baibolitsika dia maka izay voasoratra ao amin'ny Jeremia 7:20 ny andininy faha 1:10. Jeremia 7:20 fa izao mahalala ny hevitra heverako anareo hoy Jehova dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Rakizy Andriamanitra dia mijery antsika foana ary miaro antsika mandrakariva izy. Mety misy fotoana tsika mitomany mijaly saingy tadio fa misy famonjena oman'ny Andriamanitra ho antsika. Mivavaha ary matokian'Andriamanitra. Ho famarana antsika izany tantarana ankizy izany dia andeha hanondrika ny lohantsika hivavaka. Andriamanitra misaotra anao izay fa mbola nomen'ny tantara iny. Misaotra anao koa izay Andriamanitra fa nomena ny tantara iny ka taio izay Andriamanitra mba ohatrin'ny tovolahy iny. Mety misy fotoana izay Andriamanitra mijaly mitomany fa saingy tadidinay ao-tsaina foana fa eo anilanay mandrakariva ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy ny toy ny fivavaka. Amen. Uamasini na
miarabanao amin'ity sabata ity ary fifaliana hoainy mitondra ny tenin'Andriamanitra ahafahantsika mitombo amin'ny aim-panahy amin'Andriamanitra amin'izao sabata izao. Mialohan'ny andiniantsika sy ianarantsika ny teniny anefa dia andeha hiaraka hanondrika ny lohantsika isika hivavaka isika. Iain'ny teninao izay Andriamanitra ankehitriny mitenena aminay, mitoerany anatinay, diovy izahay rakofo ny fahasoavanao no aminarinao Jesosy. Amen. Jaona 4:4, ny 7:20 sy ny 4:20. Io no ifantohana amin'ity androany ity, ary io no angalana lesona ahafahantsika mandroso indray ny amin'ny hoavintsika sy ny ahenemana izay ho lalovantsika. Jaona 4:4, ny 7:20 sy ny 4:20. Vakiako fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, fa ny ray koa mitady ny mpivavaka aminy tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Zavatra anankitelo no tsara marihana ao anatin'io toko sy andinina io, ary io no tiako hitarihana ny sainao amin'ity anio ity. Ny voalohany dia izao: fa avy ny andro ary tonga ankehitriny. Inona tokoa ny zavatra misy ankehitriny amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia miova ny zavatra rehetra noho ny amin'ny réseaux sociaux, ny fitaovan-tserasera, be da be mihitsy ny zavatra miova. Enona ny antom-pisian'ny olombelona aza, lasa ohatrany hoe miaina ho an'ireny fitaovan-tserasera ireny. Avy ny andro ary tonga ankehitriny. Misy fanontaniana mipetraka nefa hoe inona ny tena zavatra ilaina ankehitriny. Ny zavatra faharoa sady ao anatin'izany dia ny hoe raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny ray. Mipetraka indray ny fanontaniana hoe ahoana ny ahafantarana ny tena mpivavaka marina amin'Andriamanitra? Toa samy mivavaka avokoa ny ankamaroan'ny olona, ary indray indrindra raha ny eto Madagasikara ny jerena dia toa saika kristianina ny malagasy rehetra. Ahoana ny ahafantarana hoe tena mpivavaka marina? Sa hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina? Ahoana no ahafantarana? Tsy mamela antsika ho fanin'Andriamanitra ao anatin'izany rehetra izany. Ny zavatra fahatelo sahady, ary io no hijanonantsika elaela, dia ilay taridalana avy amin'Andriamanitra. Fa avy ny andro ary tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Io teboka fahatelo io no zava-dehibe indrindra ao anatin'io toko sy andinina io. Ny ahafantarana ny tena mpivavaka marina dia voalohany indrindra mivavaka amin'ny ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Izany hoe ny fanahy sy ny fahamarinana dia zavatra anankiroa izay tsy afaka mifanohitra na mifanipaka velively. Ny tiana hazavaina dia izao: betsaka ireo milaza ho manana ny fanahy ankehitriny kanefa mandany fahamarinana. Betsaka indray ireo mahalala ny fahamarinana ary milaza fa manana ny fahamarinana kanefa toa miaina tsy misy ny fanahy. Andao hijanona kely eo isika. Jaona voalohany, toko 4, ny 1:voalohany, Jaona voalohany, toko 4, ny 1:1 dia izao no lazain'ny teny: ry malala, aza mino ny fanahy rehetra, fa izao toetra ny fanahy. Na avy amin'Andriamanitra ireny na tsia, satria maro ny mpaminany sandoka efa lasany amin'izao tontolo izao. Izany hoe tsy iza rehetra milaza ho manana ny fanahy na ny fanahy masina zany dia lazaina fa mpivavaka marina. Fa izao toetra ny fanahy rehetra, na avy amin'Andriamanitra na tsia, satria betsaka ny mpaminany sandoka mandeha any amin'izao tontolo izao. Ary ny tena mampatahotra dia ity: ankehitriny amin'izao andro iainantsika izao, tahaka ny fomba fiasan'ny Satana hatramin'izay ihany, ireo mpiasan'ny Satana dia mampiasa soratra masina, mampiasa toko sy andinina tahaka ny nataon'ny Satana rehefa naka fanahin' Jesosy Kristy. Rehefa iny Jesosy Kristy fa nampiasa ny soratra masina, dia mba nampiasa ny soratra masina ihany koa Satana
akana fanahy azy. Ny tena mpivavaka marina zany dia mampiasa ny soratra masina tahaka ny Kristy, fa zao koa ny tsarovy reo mpiasa ny Satana ihany koa dia mampiasa soratra masina. Ary raha tsy mandinika isika dia ho very ao anatin'izany zavatra izany. Ary zay no mahatonga antsika hoe milay tsara mihitsy ny mampitambatra ny asan'ny fanahy masina sy ny fanarahana ny fahamarinana. Averiko ombenombeny ary ho averiko foana mandritran'izao toroteny izao hoe ny fanahy masina dia mitarika ny olona iray anaraka ny fahamarinana. Ary raha tena malala ny fahamarinana ny olona anankiray dia ho feno ny fanahy masina izy, fa tsy azo sarahana velively. Ny zavatra misy dia izao, betsaka ihany koa ireo malala ny fahamarinana kanefa tsy tarihy ny fanahy eo amin'ny fiainany, miaina toy ny olona rehetra ihany, manao ny fanan'izao tontolo izao ihany, fa miaina toy ny tsy manana ny fanahy. Amin'ireny mpianatra fitatana mpananana ireny, na ny gestion na ny économie, dia misy ilay antsoina hoe bien complémentaire, zany hoe fananana anankiroa mifameno. Rehefa mikajy izy ireny dia toy izao ny kajian'izy ireny ny fananana hoe rehefa manana tomobile ny olona anankiray noho izany tsy maintsy manambola hividanana essence izy. Zany hoe ny essence sy ny tomobile zany dia zavatra anankiroa mifameno, fa tsy misy dikany no hoe manana tomobile ny olona anankiray, mahavidy tomobile kanefa tsy manambola hividanana essence izy. Dia ohatr'izany ny kajian'ireny économiste na gestionnaire ireny ny fananan'ny olona anankiray dia antson'izy ireo hoe bien complémentaire, zany hoe fananana mifameno tsy afaka misaraka. Dia toy izany ihany koa ny fanahy sy ny fahamarinana. Andeha ataontsika hoe ny fahamarinana dia tahaka ny tomobile, tsy misy dikany ny ananantsika n'iny fiara na iny tomobile iny raha tsy manana solika isika ampandehanana azy. Dia toy izany ihany koa tsy misy dikany ny ananantsika ny fahamarinana na ahafantarantsika azy raha tsy tarihan'ny fanahy isika ny amin'ny ampiarantsika iny fahamarinana iny. Dia toy izany marina ihany koa ny tsy misy dikany ny ananantsika essence, tsy misy dikany ny ananantsika ny fanahy raha toa ka andany fahamarinana isika na tsy hanaraka ny fahamarinana toy ny hoe manana essence fa tsy manana tomobile, ampiasaiko an'iny na ampidirako an'iny essence iny. Dia toy izany ihany koa avy ny andro ary tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka marina hivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Zany hoe ny ahafantarana ny tena mpivavaka marina dia izao: sady feno ny fanahy, tarihy ny fanahy, miaina ny vokatry ny fanahy, kanefa ihany koa sady tsy afa-misaraka ny amin'izay ny fahalalany ny fahamarinana na ny fanekeny ny fahamarinana. Reo izay milaza manana ny fanahy zany kanefa mandany fahamarinana, tena mpivavaka marina ve izy ireo? Ianao izay mihaino andro any, mo tena mpivavaka marina ve ianao raha ny tenin'ny soratra masina izay novakitsika izay no nitserena? Feno fanahy ve ianao? Mo manaraka ny fahamarinana ve ianao? Manaraka ny fahamarinana ve ianao? Efa tarity ny fanahy ve ianao? Amin'izao fotoana itenenantsika izao, fa zavatra anankiroa izay tsy afa-misaraka raha teo isan'ireo mpivavaka marina ianao. Ary zay no mahatonga ilay teny izay mitoy hoe Andriamanitra koa dia mitady ny olona tahaka izany, hoe ny ray koa mitady mivavaka aminy tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Andeha handray ohatra anankiray isika satria mety mametra-panontaniana ahoana ary ny fampiarana an'izany eo amin'ny fiainana. Vehivavy anankiray izay mety betsaka ireo tantarany eo amin'ny soratra masina, fa mety indraindray tsika fanina hoe ay vehivavy anankiray ihany io lazain'ny soratra masina io. Dia tsy ny izy zany fa ny tantaran'i Maria Magdalena. Maria Magdalena ilay hitantsika ao amin'ny Marka 20:15 fananana an'ilay démonie 7 Maria Magdalena. Mba fantatsika ve fa io Maria Magdalena io ihany koa ilay anabaviny Marta ao Marka 10:7-7. Ary io Maria Magdalena io ihany koa ilay tia mipetraka eo an-tongotry Jesosy, Marka 10:7-7. Ary mbola io Maria Magdalena io ihany koa no nandraraka ilay menaka manitra
teo tongotry Jesosy Kristy. Rehefa iny fa vory tao amina tokantrano anankiray Jesosy Kristy ao amin'ny Jaona 2:9-10 sy ny 20 ary ny tena mahavariana dia ity. Indray andro nisy vehivavy anankiray tratra ola-tanana ny jangajanga netony olona teo anatrehan Jesosy. Rehefa iny tora-bato azy iny ny olona, fantatsika ny toy ny tantara amin'ny Jaona 4:20 no misy an'izay. Ny tenenan Jesosy an'ilay teny izay be plaza manao hoe azay tsy nanota taminareo nao ka hitora-bato azy. Niala tsikelikely ny olona. Taorianan'iny ao amin'ny Jaona 4:20 misy an'ilay teny fikasana mahafinaritra be, izay teny fikasana ho anao ihany koa amin'ity an'io ity, ifandraisan'izany toriteny rehetra izany. Jaona 4:20 milaza manao hoe ary hoy izy, tsy misy tompoko, dia hoy Jesosy, izao koa tsy manameloko anao, mandehana ary amin'izao sisa izao, dia aza manota intsony. Hoana ny ahafantarana ny tena mpivavaka marina? Tena mpivavaka marina ve Maria Magdalena? Ny tena mpivavaka marina dia izao, manaiky ny asan'ny fanahy masina eo amin'ny fiainany ary vonina ny anaraka ny fahamarinana. Manaiky ny asan'ny fanahy masina eo amin'ny fiainany ary vonina ny anaraka ny fahamarinana. Ny zavatra roa tsy afa-misaraka. Aza manao hoe zaho efa feno ny fanahy, efa ampy ihany asan'ny fanahy teo amin'ny fiainako, ka raha mahafantatra fahamarinana anankiray dia tsy misy ilana an'izany fahamarinana izany. Ny fahamarinana sy ny fanahy dia zavatra anankiroa tsy afa-misaraka. Ary toy izany ihany koa, aza mionona fotsiny hoe zaho efa mahalala ny fahamarinana, fa ataovy ny ahatonga antsika ho vita batisan'ny fanahy masina isanandro. Fa Maria Magdalena manokana, rehefa atambatsika ny tantaran'i Maria Magdalena ao amin'ny boky ilay fitiavana mandresy 2:20, ilay fitiavana mandresy 2:20 ao amin'ny pejy na ny takila fa 200 hatramin'ny 400 dia izao ny zavatra mahafinaritra be. Raha tao anatin'izany adalana rehetra izany Maria Magdalena, teo anatrehan'izy feno ny demonia, teo anatrehan'izy sasany jangajanga, teo anatrehan'i Maria Magdalena izay neverin'olona fa olona tsy misy dikany teo anivon'ny fiarahamonina rehefa izy nandraraka an'ilay menaka manitra teo tongotry Jesosy. Dia izao no lazain'io boky ilay fitiavana mandresy io hoe rehefa tao tsy nisy fanantenana ny momba azy teo mason'ny olombelona, Kristy kosa nahita tao amin'ny Maria toetra azony manao soa. Dia toy izany ery ambanimbany ery amin'ny pejy fa 400 ao amin'ny boky io ihany. Maria no mipetraka teo an-tongony ka nianatra taminy. Maria no nandraraka menaka manitra sarobidy teo amin'ny lohany sy nahakotsany tongony tamin'ny ranomaso. Maria no nijoro teo akaikin'ny hazo fijaliana ka nanaraka azy tamin'ny fasana. Maria no tonga voalohany teo amin'ny fasana taorian'ny fitsanganany tamin'ny maty. Maria no voalohany nanambara fantsangana ny mpamonjy. Izany hoe io Maria izay toa vehivavy tsy nisy antenaina io, rehefa vonina ny vavaka marina ny tarihan'ny fanahy nanaraka ny fahamarinana, ny aino ny fampianarana teo tongotry Jesosy, dia izy ny voalohany nitory ny filazantsara teto amin'izao tontolo izao. Izy ny nahita voalohany an' Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty, ary izy nilaza tamin'ny mpianatra voalohany hoe efa nitsangana tamin'ny maty anie Jesosy. Izy no niaritra ireo mpianatra raha nitsoaka daholy rehefa nomboana teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy. Io Maria io no nijoro hatramin'ny farany teo am-pototry ny hazo fijaliana, nahita ny hafaran'i Jesosy Kristy. Avy ny andro ary tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka marina hivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Meteza ho tarihin'ny fanahy masina isanandro ary meteza handalina ny fahamarinana hatrany manomboka androany. Miantso anao izay mare amin'ity anio ity izany hafatra izany. Na inona fahotana mety vitanao tany aloha tahaka ny Maria Magdalena, na inona zavatra ratsy teo amin'ny fiainanao, na manaona fijery ny fiarahamoninanao, dia izao manana planina ho an'ny fiainanao Jesosy Kristy tahaka ny nanana ny planina tamin'ny Maria Magdalena.
manana afatra zay tiany ampitondrainanao Jesosy Kristy raha manaiky ho tarihan'ny fanahy masina sy anaiky ny fahamarinana ianao. Fantaro ny fahamarinana meteza ho tarihan'ny fanahy masina. Nde hiaraka anondrika ny lohantsika isika hivavaka ary tiako ianao anatin'izany vavaka zay ho atao izany mba hanolo-tena ho an'Andriamanitra ho tarihan'ny fanahy ary anaiky ny fahamarinana manomboka amin'ity androany ity. Andriamanitra mahery izay ny an-danitro, ianao no mahalala ny toerana misy anay ankehitriny. Mo tena mpivavaka marina ve izahay, izay miteny, izay miaino any amin'ny toerana tsiraray avy izay misy anay. Ampio izay Andriamanitro mba anaiky ho tarihan'ny fanahinao masina manomboka amin'ity androany ity, ary ampahafantaro ny fahamarinanao izahay mba hahafahanay manaraka ny sitraponao. Azavera ho voafitaky ny fampianaran-diso maro samihafa, voafitaky ny zavatra maro samihafa amin'izao fiainana izao. Fa ianao mihitsy ianao ka hitaridalana anay. Fantatray nefa fampanota izahay ary tahaka ny teny fikasana izay nomenao any Maria Magdalena na dia teo anatrehan'ny fahotany aza. Ianao ilay milaza fa ianao ihany koa dia tsy manameloka fa maniraka anay mba handehany amin'izao sisy izao ary tsy hanota intsony. Maniry izay Andriamanitro raha ho avelanao tokoa ny elokay androany. Ninona fahotana vitanay tany aloha. Ary manomboka amin'ity androany ity dia handeha ao amin'ny fanahinao masina sy ny fahamarinana izahay. Ny vavaka dia tononona noho ny amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Amaranantsika izao fotoana izao dia andeha ataontsika ny hira 2:20 andiny voalo sy faharoany. Hira 2:20 andiny voalo sy faharoa. Efa ivelomako toko Jesosy ataoko ny fitiavanao, nefa tiako raha izao tontolo izao no handray ny fahasoavanao. Nefa fantatrao ny alebeko sy ny endrananako Jesosy, ampidino ny fanahinao, ampahendry ny olonao Jesosy. Ny fahalalako ny fitiavanao sy ny famonjena tolotrao, melokay raha izao tontolo izao tsy lazako ny fitiavanao. Nefa fantatrao ny alebeko sy ny endrananako Jesosy, ampidino toy ny fanahinao, ampahendry ny olonao Jesosy. Tompo eno ny vavaka wampo, ohirao ny fanahinao, hanafanana sy ampaheranay, ariko hitaridalana. Oresewanio ny alebeko, miaino ny vavako Jesosy, ampidino toy ny fanahinao,
raisoa ny jodrano. Tanao ane Jehova ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tavany aminao ane Jehova ka mindra fo aminao, anandratra ny tavany aminao ane Jehova ka nomenao ny fiadanana, mandehana amin'ny fahasoavana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.